Salama Dada. Ah, salama zafiko vavy. Ino vaovaona? Ehe, tsisy eh, ino maresaka anao agny? Ehe, tsisy eh. Ary ino moa tanako eto? Ah, aiza hihinagna meme hanim-borogno reto avy indehy sisen-drano agny. Ary ana avy taiza? Reraka avy nanasa lamba zah io. Ia, ehe, misy fagnahy zafiko eh, afo gedana io, afo tsy ela andeha nambady. Dikan'izany moa Dada, olo mandeha raha ny olo misy fagnahy? Oa, raha nanankory? Izy koa zay raha rahana atako de misy fagnahy zah. Fo izy koa tsy atako raha rahana de lefaka zah. Magnanjany? Tsy magnanjany. Bon, mandaira baka anah tsika hikoragna ary. Lay volagniko anah misy fagnahy anie amizay na marisika hagnano raha manjary e. Raha entigny ndeha malogno fagnahinare fogna. Karaha tsy tsara mamalombalogno fagnahin'olo. Non tsy zany. Le olo mamalogno fagnahy mikasa raha ratsy fogna bakany tsy tsara. Fô tadidio tsara be fô atsika jiaby ambonin'ny tany tô mifamalombalogno fagnahy aby jiaby. Satria nanankory? Ôhatra naze te hahazo vola amin'ny mamanao. Magnano sary hendry anao, magnano sary misy fagnahy beko mamanao falifaly igny mazoto magname vola. Mamanà ndriky koa te hignirika anà koa ve? Roborobohiny hamegny argent de poche enao. Beka enao magnano le raha irahiny anà. Dikan'izany, famalombalogno fagnahy fogna re ka. Izy izany moa mamalogno fagnahy. Eaka e! Roborobohiny amy raha tianà na beko magnano raha araiky ke tsy mamalogno fagnahy zay. Dikan'izany patron mikarama mpiasa regny lazaina mamalogno fagnahy ny mpiasanazy izy mikarama? Ia, le mpiasa ave koa boka mandrobodroboky patron amin'ny asa tsara, beko patron vakeo mazoto magnamia vola koa. Fô maro ndreky karazagna raha entin'olo mamalogno fagnahin'ologno, misy mampiasa force. Hitanà zare fanjakagna mamalogno fagnahin'ny vahoaka hagnano raha manjary mampiasa polisy na gendarme reo. Kôfa mahita polisy na gendarme, lasa hendry aby olo jiaby. Magnano maditriditry mahôlahôla amy sisisisiny agny, kôfa mahita zare, tonga de hendry ho azy. Voavalogno fagnahy moa ilazana regny. Izy koa raha tsy neritreretina hatabaka tafinatana aminahy zay mivalogno fagnahinao amizay. De misy koa le mampiasa ino moa izy tô, ôhatra anaovako raha tsara anao de ve na tafagnano raha tsara aminahy koa automatique. Ôhatra olo roa samy mitokantragno fa samy mamelon-tegna, asa ataoko zah le araiky, isaka ingahy io mandalo aminahy ake, ampidiriko an-tragno izy, andrahoako aminao kokoa, mbal vidianako toaka izy, avy eo izy mandeha. Amy magnaraka ataoko magnania koa, deux fois, trois fois, quatre fois, cinq fois. Amy lerany zah mandalo aminazy, Izy koa rô negny mafana fogna amezany zah, saigninazy tsy mety milamigny. Izy niany koa tsisy vôla, tsy maintsy mitady hevitry fô izy mangala trosa izahavany akoho amezagna zah. Tsy voatery ratsy le mamalogno fagnahin'ologno, fô le tanjognina mamalogno fagnahin'ologno fô le maharatsy azy. Otranaze afa tovovavy. Hahita tovolahy anao, mamono lolo, misikigny lamba tsara, vola 40 aboakany anaka io, tsisy asa loha izy handany azy. Nefa afa solde total anazy igny 40 igny. Tsisy vola eky izy ankoatran'igny. Raha magnano regny zao fa teknika malôgnana fagnahinare koa regny. Ary Dada zany ndraiky kony. Oa, za baka fa avy tanora, mazava ho azy. Ary dikan'izany olo jiaby mifamalogno fagnahy e? Ia ke! Anà mamalogno fagnahy ny vadinà, vadinà mamalogno fagnahinà, anà mamalogno fagnahy ny zanakà. Hitanao? Alaivo sary an-tsaigny anao zao misy zanaka araiky, de tianao izy hifegny hianatra. Tsy maintsy robohina amin'ny raha tiany izy, amin'izay izy mifegny, mifegny izy mazoto mianatra, na ampitahorana amin'ny raha tegna atahorany. De mamalogno fagnahinazy ianao amin'izay. Ary manankory toetran'olo tegna tian'i Dada? Humm, mizara roa. Misy baka olo hitavandraiky, misy olo ndraiky fahavalonah ohatra. De le olo fahavalonah zany tiako izy tsy mahita lalagna feky. Bida masonazy. Le olo hitavandraiky amizay, izy koa za hitady tombotsoa anahy manokagna, tiako le olo rahaka mandeha gauche izy loso gauche, rahaka mandeha droite izy mandeha droite. Za mivôlagna hoe nda ataovy raha karaha zany, tonga de mitsangagna izy mandeha magnatanteraka azy igny. Fa le ologno tegna iriky ndraiky, le ologno. Mahay tsara discipline ny fiarahamonigny ave arahiny ampahendregna le discipline. Olo magnaraka raha zany tegna hitako tsy voahozongozogno. Izy koa fa mivolagna hoe tsy atako raha magnanjany noho ny raha karaha zao karaha zao, tsy voakitikitikinà mihitsy igny. Mila hainao tsara be ny karakory fifandraisagna anà amle olo manoloagna anà akeo na le olo magnodidigny anà de arahinao amin'igny. Zokizokinà le olo mikoragna aminao, karakory mikoragna amin'olo zokizokinà, zandrizandrinazy igny karakory mikoragna amin'olo zandrizandrin-tegna. Kôfa diso anà na ologno helihelinà na olo gedagedanà tegna tsory hoe diso zah e. Tsy ampody eky raha magnan'igny. Ary tegna iezahiny tsy himpody le raha igny. Manoloagna olo miaigny milamigny, miaigny milamigny mi karaha olo jiaby. Manoloagna olo misary lefaka amizay, managna safidy roa izy, na izy magnitsy na izy iarivagna feky, iarivagna feky ampondony. Satria le olo efa tsy afaka miova ke. Sahala amin'ny omby igny fô. Anafo tsy handany lera hangala ampondony eky fô hevitry tsy havoatomboko anafo eky. Atana, satria misy karazan'olo zany efa tsy afaka miova izy amy toetranazy. Afa hainà izy mavandivandy mavandivandy anà regny tsy miova. De hevitry tsy havoafitika anafo eky atana. Le olo magnaja tegna zany tegna fehiny. Ary olo magnaja tegna zany tsy voatery hoe mila miarahaba ologno, tsy magnambanimbany olo, tsy voatery magnanjany fô. Olo magnaja tegna zany koa le raha tsy tiany atao aminazy, koa atany olo aminazy izy mbô mivolagna hoe ah aza atao aminahy e. Magnaja tegna zay. Avezivezigny à gauche et droite, à gauche et droite, à gauche et droite, izy koa tsy tiana mbô volagnina hoe ah za tsy avy agny e. Magnaja tegna anao amizay. Raha tsy tiana atao aminà tsy atanao amin'olo. Ary koa nisy olo nagnano zigny aminà, voalohany anà mety mbola zahana malôha karakory raha atany. Ndraindray erreur anazy igny. Koa mbaly mipody koa fagnindroany, fagnitelony, eo akena avy mi-recadrage. Afa deux fois, trois fois, quatre fois zah natana raha karaha zao, ino antony? Magnanjany zao caractère an'olo tiako. Aiza ry tiantiana, olo marangitsaigny sa olo misy fagnahy? Le fagnahy baka amy vocabulaire antsika midika raha maro. Ôhatra misy olo mivolagna hoe ah raha ihany zalahy misy fagnahy e, zegny kony zalahy matotro e, igny tsy voavalimbalin'olo fô fagnahin'igny. De amizay fotoagna zay tegna le fagnahy mandiniky igny le volagniny. Fô misy fotoagnany koa olo mivolagna hoe raha ihany zalahy tsara fagnahy e, ah zegny kony magnaja ologno e, tsy magnambanimbany olo, tsotra. De fitondran-tegna koa fagnahy amizay. Ay, ary resintsika olo intelligent ndraiky olo sage. Sagesse ndraiky intelligence. Ia. Intelligence io boka aminaha, tafiditra amy resaka compréhension. Ôhatra le olo mora mahazo ny raha zany. Izy mahita raha raiky, izy tô izy mety karaha zao karaha zao. Ahoatrany ila, avadiny ila, karaha zao e izy. Ôhatra aminjany Thomas Edison, le fondateur du General Electric. Izy nagnano expérience nazy 1014 fois. Zay vao izy nahita le tegna marigny. Ahoatrany ila, tsy mahazo azy, ahoatrany ila. Le ologno mianatra expérience nazy manokagna zany, olo intelligent le magnano regny. Erreur anazy igny, igny magnarigny azy. Erreur anazy magnano erreur, izy magnano erreur. Jusqu'izy mahazo lalagna, intelligent amin'igny. Fa le ologno sage ndraiky, la sagesse, dia tsy magnano expérience nazy manokagna izy, tsy magnano erreur anazy manokagna fa mizaha erreur an'ologno tarao izy. Hitany le raha nahavoa ologno tarao, igny iarivany. Anao aminjay sage anao aminjay. Ôhatra antsika zeto hitanà za olo tsy nianatra. Hitanao aminjay nanankory ny afarako. De ko tsy tianà le raha nahazo za tô, tokony tohizanao aminjay fianaragna anà. Mbo fa hitanà za vô tsy tohiny, tsy tokony diavinao eky fototry nahavoa za igny. Sage anao aminjay, hendry. Magnameza ôhatra amin'olo hendry edy anao dada. Ah, atsika ambanivolo atao baka tsy de mahay olo loatra. Aleo sindrany atsika angala exemple amy biby. Ia, ino biby tegna hitanao hendry dada? Ny biby hitako tegna hendry indrindra dia i bibilava. Bibilava? Ia. Nanankory? Voalohany malôha bibilava afaka mi-s'adapte amy tontolo iainagna jiaby. Zany hoe. Mandeha amy tany désert anao, misy bibilava akagny. Mandeha agnaty ala anao, misy bibilava akagny. Mandeha agny Matsabory igny anao, misy bibilava akagny. Jusqu'à amy chambre anaka mbola misy bibilava koa ka. Ah. Ah. Biby mitsofotro jusque an-tragnon'olo. Biby tegna mafy tegna misy force tsy haiko asa lion, asa éléphant. Biby tegna matanjaka indrindra tsy haiko asa tigre, panthère na jaguar tsy haiko. Biby tegna fetsy indrindra tsy haiko sa ino fô biby tegna biby tegna hitako hendry bibilava. Bibilava io, i tsy miadimiady fahatany fogna io. Izy koa raha tsisy dikany i tsy mampiady azy. Misy biby sanany baka kô fankahita fa miady edy. Kô fanojo biby sanany efa miady edy. Tsisy dikany raha mampiady amin'io. Hitanatsika mandeha mbilogno regny, amboa samby amboa fanojo amy lalagna karaha igny efa miady edy. Mahita valavoboy ambilogno angalam-pary aka amboa igny, mikorotoko mikorotoko magnindry. Maty ny valavoboy igny avy eo tsy hoaniny. Ambelany mantsigny ake. Fô bibilava izy kôfa miataky magnindry de raha tiany hoanigny izy zay. Sendra na mandalo lalagna igny, misy bibilava amy sisiny, handika magnan'igny, mahita anao izy mijano. Ambelany malôha anao mandika, avy eo izy manapaka mandika koa. Anao koa tsy migodagna azy, i tsy i tsy miataky anao zany. Mijanogno fô izy. Afana mahita azy eky ndraiky, ah bibilava, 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 vono! Ana higodagna azy aminjay, eo eky izy miomagna, hiady na hi-défendre na hi-attaque eky. Fô i kôfa aminazy tsy tsisy bagarre akeo e. Fô manankory ndraiky anah mandalo devant ny lakoron'i Haria rô, amboa masiaka aby njare reo. Mbola tsy hainy amboa ho aby reo be na nahandika lala igny fô natsofotro agnaty lakoro, zare igny raha fa mihoahoa mihoahoa. Bibilava hita tafiditry an-tragnon'olo, ah tsisy raha ratiny. Valavo zany baka miditry an-tragno magnano voarabora-draha akao, gônim-barina loadoahany. Fô bibilava tafiditry aka vola ndraiky tsisy raha ratiny aka. Mipetraka normal, izy tsy magnekitry anah. Afilagniny ana mahita azy ako, ah misy bibilava e, vono! Oe, ah bibilava io tsy mahita lavitra. Eo eo magnodidigny 10 mètres eo fô farany lavitra raha hitany. Ohatry amboa zao fa mahita lavitra. Amboa fa anisan'ny biby mahita lavitra. Mba laigny danger, izy atao fa mihoahoa. Mihoahoa izy mihoahoa. Na na mbola gaga aby. Ino raha mampihoahoa amboa tô? Mbola tsy hitanà raha hitany agny. Regny voromahery regny, anisan'ny mahita lavitra regny. Mbola laigny amy kilomètre agny raha. Raha hely amin'io afa hitany avy atao. Ary izy koa misafidy ianao, sagesse sa intelligence? Sagesse ambonimbony izy koa zahady. Hitanao, misy ologno marangitsaigny izy. De tsy ampy fahendriagna izy, magnodikodigny fagnahin'olo ndraiky izy, mikatrakatramo ologno. De farany aminjay, mailo ologno. Fa miomagna fô. Koa fifanojo azy efa tonga de miomagna, miomagna. Farany aminjay, ampitrahan'olo vato maventy aloha anazy ake, satria olo lasa tsisy pitié aminazy. Ary ampitahegny amy biby re mô manankory olombelo? Izy koa ampitahegny amy biby ologno ambony lavitry be. Satria tsisy raha tsy vitan'olo. Magnembagna, vitan'olo. Mijiboky agnaty rano, vitan'olo. Mihazakazaka matanjaka mafy, da vitan'olo koa. Le fahefagna jiaby efa napetraka Zagnahary eka fô, fô izy mila ifohazigny, ianaragna, zanarigny, raha magnandregny. Ohatry bibilava zao afa voajagnahary tsy maintsy magnan'igny, tsy afaka ialana. Teraka avy ao izy efa biby. Mbala hely izy, afa mitovy réflexe amle geda regny. Fô nihin'olombelogno le fahefagna anazy ampivoarigny. Mila ifohazigny nany raha.